Mampalahelo anie izany e. Vao tamin'ny maraina ity no hitako. Avy eo voandro a. Hahafinaritra ake ty androany ty a. Alohan'ny hitsakoana voanjo aho dia mila mitsako voanjo aloha. Hiantso aho eto amin'ny fantsibobaka. Kena Trends. Fa le fiakanjo koa aloha tsisy classe mihitsy fa bordelique be daholo. Sérieux. Fa za efa nilaozan'ny toetr'androko, ekena hoe mivoatra fa tsy ataoko mivoatra adala nama, mifono. Ny ahy zao ny tanjoko amin'ity taona ity zao ataoko izay farak'izay tena hoe izay tsy itiavan'i Kenya Trend ny akanjoko mihitsy zao. Matoa zao tsika tsy mitovy feeling ny akanjon'i Kenya Trend zao le hendry be de rehefa ny anahy tena ataoko izay tsy maha hendry anahy mihitsy ny fiakanjoko. Magnaraka. Fizarana soa. Ilay fiakanjo tena misetrasetra loatra amin'ny maha reny, lasa tsy misy haja intsony ianao fa tokony amboarina kely ampitiavana be. Ka tena tsy tanjoko amin'ity 2025 ity mihitsy zao le hisy hajany. Ratsy zany e. Fa nga ki nareo tsy matahotra sida? Zay mihitsy ny anaovana hiarovan-tena. Tsy moramora ve le mampody vady sa ve hoe aa hiala ve de avy eo ampodiana indray? Zany kosa aloha tena tantara. Sisy rad, mody hoe mitenena akia raha mbola tia sady bogosy anie le vadinao iny e, nenareo miandry fotsiny nareo de sisifanareo le izy avy eo ko malalaka zao ny toerana de alefaso ny candidature. Fiffi Rapanarivo ihany, le poepeta kosa tsy fragile fa bokona be, mbola sahako an! Fa za tsy masahanse. Soa kely natao cadeau ary reto tsy poince. Tsy mahazo jerena ny profil an'le olona e! Za mantsy rehefa ohatran'ny hoe dia ohatra zao hoe ty zao natao cadeau reto tsy poince, dia indraindray aho mijery an'le profil hoe izy reto mety atao fanomezana an'le olona ve za sa tsy mety, dia io zao tsy afaka jereko ny profil-ny. Nantraiko sa f'aiza hoa dada no tsy tazana tsony e! Aika misy lehilahy mitady koa ny vadiko taloha. Aika misy lehilahy mitady koa ny vadiko taloha. Le ny lisany marina aloha mba hafahafa le hoe lehilahy mitady lehilahy e. Zaza Francky a, mba olona sauvage koa ianareo. Feno zavatra ohatr'izao ve tao anatin'le zay le vita, miala tsiny indrindra. Zaza Francky a, amin'ny anaranay telo mirahavavy no anaovako an'ity fanambarana ity a. Ialana tsiny, ialana fondro, indrindra raha ohatra hoe nanotohana ny filaminan-tsainao sy ny filaminam-bahoaka sy ny filaminan-tokantranonao ny zavatra nataonay telo vavy tao anatin'ny tambazotra serasera Facebook. Sonda soa, mba ratsy bika leretsy nareo. Sonda soa amin'io aho tsy manao photo de profil dia tsy afaka jerena ny bika. Za mantsy rehefa ohatran'ireny dia mba tsara fa za aloha tena miteny anareo a, raha mbola bika eto ambonin'ny tany a, raha hisafidy ihany aho dia za no tsara bika indrindra eto ambonin'ny tany dia mahazo teritra izay mahazo teritra. Roa tsy mitifitia, nareo nge hita mihitsy hoe ambany tanàna nahita rirany e, zay tena avy any Anosizato, iny tena tsy firy, tena avy any Anosizato zay a, dia miasa mafy zay a, dia avy eo zay a nahita rirany a, io tena tsy laviko io commentaire io sady tena tsy mahateritra fa tena Anosizato represente ary mbola tena mbola ao anaty io mandrak'ity ny androany mikoriana ao anaty rà io. Sparrow Sparrow, ntsô ny anara-bady tsy ahariana, enga anie ka mbô ho ara-dalàna le fisarahana, Fa hita ianao hoe miseho mafy be fa tsy mahafoy an'io. Tena hoe tomany tena tena nareo koa mitomany tena tenan'olona henomby ritra. Tena marina hita be anareo le izy hoe tsy foko be le fa zany hoe tsy maintsy afenina le zavatra atao amin'ny tambazotra. Toky tsy ihoarana. Mba mahaiza miakanjo ry zazavavy fa dia ee. Le manao maintimainty zany de ohatran'ny mijery autruche mihitsam-bolo. Lasa aloha hijery any akanjo zandrinay. Zandrinay le manao akanjo maintimainty. Ansekako akanjo autruche kely manja kely ankina zandrinay. Tsy mbola nahita autruche manja ohatran'ny zandrinay aho hatramin'izay nahitako autruche. Mendrika fitsikiana. Toetra volena be ilay mody manalaza. Hita be anaty fihetsika sy fitondran-tena hoe te hisary adala. Heureusement tena adala nefany. Heureusement. Raisina commentaire négatif daholo ny an'ny olona fa en général tsy maha te ho fitaratra mihitsy ny zavatra ataonao amin'ny resaka fihetsika na tambazotra Facebook maro ny any ny influenceuse, créatrice de contenu fa tsy gaigy ohatran'izao fa za tena tsy tanjoko amin'ity fiainana ity mihitsy no modèle. Afaka manaraka anao lisa fa raha ohatra hoe zay mihitsy hoe inona no nanaovanao tamin'izaho nanao hoe inona no nanaovanao influenceuse tamin'ny voalohany hoe inona no nanaovanao créatrice de tsy ho modèle. Tsy hita ao anatin'ny tanjoko izay. Mety fanontaniana mipetraka amin'ny ray sy reninao izany hoe. Qu'est-ce qu'on a fait au bon Dieu? Hoy izy ireo: qu'est-ce qu'on a fait au bon Dieu pour avoir une si jolie fille et une femme aussi épanouie que notre fille? Eritseriny Irina Rakotosolofo ilay tenue aky tsy crevable mihitsy. Aty kosa aloha nampime anahy e, hita mihitsy fa tena tsy crevable le, tena tsy tao anatin'ny kajiko mihitsy ny aratra tamin'io. Safidy feno ravaka izy, tsy mahazaka kianina, lasa niova be mihitsy ny vatana, feno tatouage. Taloha za tena mpanaraka anazy fa lasa tsy tiako, hevitrako zay. Safidy feno ravaka, tena malahelo a. Safidy feno ravaka, tena tsy atao masinao, tena farak'izay alaheloko indrindra tamin'ity 2025 ty a, tsy tianao, mampalahelo ony izy zany e. Vava samy manana. Ça, c'est lui, c'est mon crush. Na lahy na vavy tiako vava samy. Ohatran'ny talatala amin'ilay bandy kely mifoka sigara iny koa izy, dia nialany bomaka. Saika izy ny bandy kely mifokafoka sigara. Be loatra ny bandy kely ta mifoka sigara na taratara na tamin'iny taona 2025 iny, izay tsy tadidiko aby. Iny mbalo sa iny tsivy nangatabady bandy kely mifo sendrasendra, hitanareo vao manandranandrana mandriatra sigara fotsiny izy 1m50 eo, tonga dia onja: bon Dieu, tu es l'homme de ma vie. Ay, saina. Tsara bavy kosa aloha fa tsy mety amiko hoe ankiziko ohatran'izao ny fitafiny e, zay nga ankiziny se. Zay fotsiny. Zay rankizy a.